Ary nony tonga Jesosy dia hitany fa efa nilevina efarana izy. Ary Betania dia tao akaikin'i Jerosalema tokony ho 5:30 stadio no elanelany. Ary Marta amin'i Jiosy no efa tonga teo amin'ny Marta sy Maria hitsapalailo azy noho ny amin'ny anadahany. Ary Marta raha nandrefa tamin'i Jesosy dia nandeha nitsena azy fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Ary ho Marta tamin'i Jesosy, Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao aza na inona na inona no angatahanao amin'andriamanitra dia omen'andriamanitra anao. Dia hoy Jesosy taminy, hitsangana ny anadahanao. Fa ho Marta taminy, fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy, izao ny fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino ahy, na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoy izy taminy, eny Tompoko, mino fa ianao ny Kristy, zanak'Andriamanitra, ilay tonga ho amin'izao tontolo izao. Ary rehefa nilaza izany izy, dia lasa nandeha ka niantso manginginan'i Maria rahavaviny, nanao hoe, tonga ny mpampianatra ka miantso anao. Ary raha vao nandre izany Maria, dia nitsangana faingana izy ka nankeo aminy. Fa Jesosy tsy mbola tonga tao an-tanàna fa mbola teo amin'ilay nitsenan'i Marta azy ihany. Ary ny Jiosy izay tao amin'ny Maria tao an-trano ka nitsapalailo azy, raha nahita azy nitsangana faingana ka nivoaka dia nanaraka azy satria natao ny fanakany amin'ny fasana hitomany ihany izy. Ary Maria rehefa tonga teo amin'ny toeran'i Jesosy ka nahita azy, dia niankohoka teo amin'ny tongony ka nanao taminy hoe, Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahiko. Ary Jesosy no nahita azy nitomany sy ny Jiosy izay niaraka taminy nitomany koa dia vonto ny fanahiny ka torakovitra izy. Ary hoy izy, aiza moa no nandevenanareo azy? Dia hoy ireo taminy, Tompoko, andeha izaho. Jesosy nitomany. Dia hoy ny Jiosy, akory tia be ny fitiavany azy? Fa hoy ny sasany, motsy iain'le ty izay nampahiratra ny masony jamba va ny manao izay tsy ho nahafaty andray lehilahy ity? Dia nifonto indray ny fanahin'i Jesosy ka nankeo amin'ny fasana izy, ary zoy izany sady nisy vatona rindrina teo. Hoy Jesosy, esory ny vato. Hoy Marta anabavin'ny maty taminy, Tompoko, maimbo izy izao fa efa ifarany izay. Hoy Jesosy taminy, tsy voalazako va? Fa raha ino ianao? Dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra? Dia nisorony ny vato, ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe, raha io, misaotra anao a, fa efa niaino ahy ianao. Raha izao dia fantatro fa miainao mandrakariva ianao, fa noho ny vahoaka mitsangana manodidina noho nilazako izany, mba inony fa ianao no naniraka. Ary rehefa nanao izany teny izany izy, dia niantso tamin'ny feo mahery hoe, ry Lazarosy, mivoa! Dia nivoaka ny maty nisy feim-paty ny tanany sy ny tongony, sady voafeo mosara koa ny tavany. Hoy Jesosy tamin'ny olona, va ao izy ka avelao andeha. Ary Marta amin'i Jiosy dia ireo nankeo amin'i Maria ka nahita ny zavatra nataon'i Jesosy ireo no nino azy.